Don Bosco. Fotoanan'ny tantara eto amin'ny RDB. Atolotry ny Radio Don Bosco ho anao izao. Zanak'alina. Nosoratan'i Aloko Devson. Ireo nanome aina ny tantara. Anjary Liva. Ary Liva. Vanintsoa. Tahiana Nantenaina. Ary Ony Mihajanirina. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Ony Mihajanirina no nanatontosa. Malala a! Mba ahoako izay fa efa betsaka ny laninao. Sady jereo nefa efa manomboka maizina be ny any an-tokotany e! Lesy! Mangina aloha ny fahadalana anie ny te hanaraka ny bandy ity e! Mandehana mandeha mody rehefa te hody fa aza mitaona ny bandy hody zany sahady. Mandray kosa e! Ka efa mamo anie ianao ry Njaka e! Dia raha ho ahy hody marenina? Hum! Fiainako rangahy zany fa aza dia idirana ohatran'io a! Dia zao. Aleo ndry mody fa za mbola manana pro aman'olona. Olo-tiako anie ianao ry Malala fa aza atao an'izany koa izao fa mankarary ny foko ka. Ah, dia mbola manana pro amin'iza koa ianao? Amin'ireto sipa mitovy amin'ny makorelina mijerijery anao iretsy e! Hay! Mpangiro ity vava! Makorelina ny anadahin-dreniny ity! Andray! Dia vitanao hatramin'ny namelaka taty imason'olona taty ve? Ka salasalao ihany ry vava rehefa tsy te hahita ny lohako. Dia ndana amin'izay rangahy ianao miala fa mandreraka be e! Tsisy anaovana fiainana mihitsy fa manelingelina. Tsy handeha aho e! Tsy maintsy miaraka mody tsika na tianao na tsy tianao. Tsy handeha? Eny oa! Tsy hiala izany ianao? Andao ty Mizaka! Fa inona ary ty ataonao ty e? Tsakara! Ho batainao aiza zany? Avelao aho fa inona ary ty ataonao ty sa adala ianao e? Kay! Maty aho! Rehefa tsy handeha moramora ianao dia izao mahazo anao. Dia andao ary hiaraka mody tsika. Efa ampy anie izay toaka laninao izay e. Fa tsy mahazo resaka ve ity sipa ity hoe mbola tsy handeha aho? Izay izany ko. Aleo za hiandry eto. Efa mazava amiko anie ny tianao hatao fa hiaraka mirevy amin'ireo sipa pito ireo dia avy eo mifampitaritarika any amin'ny chambre any e. Efa hainao izany dia marinina. A! Sa mbola tsy azonao koa ny dikan'izany? Tsy tia anao intsony ary tsy mila anao ihany koa. Andray! Dia sahinao ve miteny an'izany aty imasoko eto e? Njaka a! Mbola tsy nanao ratsy anao anie aho e! Mbola tsy nanao ratsy ahy ianao fa izay fotsiny. Tsy tia anao intsony aho ary Miora a! Efa ampy angamba izay lasantsika izay. Mazana amin'izay mandeha. Manjana sa mbola miandry inona indray ity? Oka re e. Mamo ianao dia mirediredy. Na mamo aho na tsy mamo dia izay. Efa voalazako anao teo re ato am-poko ato. Mazava? Rediredinao aho izany fa tsy vokatry ny fonao akory. Olona mamy tsy tompon'ny tenanao ianao ka tsy omeko tsiny. Mbola tia ahy ianao ary tsy hahasaraka ahy izany. Eh raho ty tena ho rediredy mihitsy. Fa afera izay sipa hoazy ianao io an? Mba lazao ahy ary hoe inona ny antony tsy itiavanao ahy intsony e? Bon, tsy tiako fotsiny tsotra izao ianao satria tsy maharaka ny reviko. Ary lasa amin'izay rangahy ianao mandeha any fa mandany lera fotsiny e! Eny ary e! Andeha fa rehefa misava ny tokanao dia miresaka tsara tsika. Aa tsisy tsony. Tsy resaka aminao tsony aho ramatoa kely Miora a! Avelao aharana ny fiainako malalaka fa aza terena miaraka aminao mihitsy. Eny hoa, andeha fa rahampitso tsika miresaka. Lasa e! Lasa hoa! Eny e! Tsy mba mandagina tsy. Fiainana mbola milay be izao ve rangah no tadiavinao fatorana amin'izany fanambadiana fanambadiana an'izany ny bandiko hehehe mila miroso lalindalina amin'izay isika e patati patata eh avia amin'izay aty ki ry piso a! Efa lasa izy. Eo, eo, petraha eo. Zay e. Hum. De, de inona sotroina? Ahoana, mety, mety aminareo ity? Ah, garçon! Dia izay akia ny olana misy eo aminay ah. Tsy haiko intsony ny tohin'ny fiainam-pitiavanay. Hum, mampalahelo kosa akia ndry izany ka. Ny bandy ange ki ka tsy hita atao e! Rehefa fantany fa tena tia azy ndry dia vao maika ndry hampijaliany ohatran'izany. Zay moa ny antony mahatonga anah hanambady olona efa zokiko satria ireny no hitako matotra kokoa. Marina akia izany an! Fa nenareo sy Beza milamina tsara? Tsy misy olana? Hum! Eny e, milamindamina ao e! Misy fotoana miadiady kely. Fa somary poketra vinga rainy nefa za mbola mila mahavita manaraka ny lamaodin'ny tanora amin'izao. Ny an-dry izany efa zavatra hafa mihitsy fa tsy ohatry ny anay roa ko. Maditra anie akia Njaka e! Miova sipa isan'andro. Hum! Dia manaiky ataony an'izany ry? Humm, inona moa akia ny azoko atao eo ah? Ny handaminana an'ilay olana omaly aza mbola tsy haiko hoe ahoana. Tsy te hahita hoe tena hisaraka marina izay. Tena mbola tsy mahafoy azy aho na dia maditra aza izy. Inona akia no tokony hataoko ah? Humm, mandehana aloha akia mankany aminy ah. Fa mety hoe resak'olona mamy marina ny ndry. Anontanio tsara izay heviny. Ohatry ny hoe mahatahotra izany aho ny handeha any aminy. Fa inona anefa ny atahoran-dry azy e? Tsy haiko akia fa ohatry ny mahatahotra aho a! Dia maninona anefa raha adaboka any iny dia mitady bandy hafa e? Olona efa mankahala an-dry ve akia mbola hisisihana ihany? Moramora amin-dry marina izy izany ka! Tsy foiko akia Njaka a! Sarotra amiko ny hanadino azy. Hum, izay izany ko! Dia alamino akia ny aminareo a! Tongava any an-trano ry dia mody mifona aminy na tsy misy fahadisoan-dry aza. Dia aleo akia izay no atao ka! Izao dia izao aho dia handeha any aminy. Ok. Dia antsoy fotsiny aho raha misy olana. Ok. Fa ho aiza moa ndry io izao? Tonga dia hody sa? Humm, mbola handalo any an-tsena akia izaho hijery kapa hanaovako amin'ny lahady a! Humm, fa misy inona amin'ny lahady? Misy fety ho vonjeko izay akia amin'ny lahady a! Ouais, misampana eto ny diantsika roa. Eny tokoa. Veloma ndry e! Sambatra i Lottie mba efa manana tokantrano. Fa nenay ity mbola baraingo be. Hatraiza marina re ny antsika e? ihany ve ianao e? Oay! Toa tsisy manokatra akory ny varavarana. Nefa ange dia ohatry ny misy olona miresaka ao an-trano e! Aleo rangahy tonga dia hiditra. Andriamanitro ô! Fa ny masoko ve no mandroso sa toa i Njaka io miara-matory amin'ny tovovavy hafa eo ambony fandriana eo io? Andray! Dia jereo ny zavatra ataon'izy roa e! Tsy ho menatra akory! Njaka! Oay letia! Fa inona koa no mbola ataon'ity sipa ity amin'izao ora izao? Njaka! Dia tsy menatra akory ve ianao ry Njaka e? Dia vitanao? Fa ahoana moa no tsy ho vitako e? Andray! Efa nisaraka anie tsika e! Sa adinonao ilay resaka tamin'ny farany? Sady vao omaly mihitsy azako. Tsy rariny kosa izao ry Njaka a! Ekeko hoe efa nampirafy ahy tamin'ny sipa hafa foana ianao hatramin'izay. Fa vao sambanao no nitondra nody toy izao. Ny dikan'izany dia efa tsy mila anao intsony ary kala a! Inona moa no mbola tsy mazava aminao amin'izany e? Dia lasa amin'izay ianao mivoaka fa manapaka feeling fotsiny tsy. Tsy handeha fa io vehivavy ambony fandrinanao io asaina mivoaka e! Oay lety e! Fa tsy mahazo resaka ve ity sipa ity e? Tsy mpisipa intsony anie isika e! Impiry averiko aminao ary izany? Azafady kely mba mandehana ndry mivoaka vetivety fa mbola hiresaka izay sy Njaka a! Aza miala ao izany ry ry piso a! Aleo kiala tsy malala tsy tianao no hipahana. Aleo aloha miresaka tsara tsika malala a! Kony moa e! Tsy mahalala anao izany intsony aho a! Ok hazava! Njaka ary e! Mba avelao hivoaka aloha io vehivavy io fa hiresaka tsika. Hum! Tonga dia alefaso ny resaka eo fa tsy miala eo izany izy. Njaka a! Mifona aho. Aza atao an'izao aho fa tsy tantiko. Ok! He! Raisiko ny fonanao dia mandana mandeha amin'izay. Mandehana hoa fa efa midanadana aoriananao ny varavarana mivoaka. Fa dia naninona anao loatra no ataonao an'izaho an? Efa tsy mety amin'ny bandy fotsiny rangahy ianao dia vita! Sady tsy maharaka ny reviko ihany koa. Ary lasa ianao hoa! Lasa ianao! Sa mitady felaka indray? Eny ary e. Handeha aho. Fa tsarovy fa mbola miredareda ho anao hatrany ny fitiavako. Mino aho fa mbola ho tsaroanao. Mandàna rehefa handeha fa tsisy rarahiko an'izany intsony. Tsy mba mandreraka tsy. Efa tsy mahalala tsy tiana mbola mimenomenona ihany. Mikomana andeha aiza indray moa ianao io ry Elodie? Misy namako tonga tsingerin-taona nahaterahana dia nanasa ahy izy. Mazoto mivoaka be anie ianao izany ry Elodie e! Isan'andro lava izao dia toa milaza fa manam-potoana amin'olona foana. Aa! Fa misy olana angaha ry Beza a? Humm! Tena misy tokoa a! Satria lasa tsy voakarakaranao ny tokantranontsika. Tsy zarizary hatramin'ny sakafo hohanina. Rehefa tsy misakafo any amin'ny hotely ve rangahy dia vary mangatsiaka vantanina ato an-trano. Hikarakara anah anie ny hakako vady anao fa tsy ho an'olon-kafa e! Hay moa izany izy io? Ie. Hay! Raha nisy zaza angamba tato dia tsy haiko intsony. Efa voaresako ihany izay fa mba rahoviana ihany moa no tapa-kevitra ny hiteraka ianao e? Hum, ianao koa dia mahita resahana foana ka. Mbola tsy fotoanan'izany hoa izao. Sady mbola tsy vonona amin'izany mihitsy aho ka. Fa inona ny olana e? Mpivady anie tsika fa tsy hoe mbola mpisipa akory ka hoe hisy ny olana e! Sa inona ny olanao? Hum, mbola betsaka ny olana ry Beza fa tsy te hitantara zavatra betsaka aminao aho a! Inona? Ny zanakao tamin'ny vadinao taloha tsy hitanao fa sakana? Inona ny olanao aminy e? Efa manana ny fiainany anie ireny e! Aa, tsy faly amiko ko! Sady tsy hitako izay mahamaika anao amin'izany. Sady ianao ange efa manan-janaka e! Za mbola tsy manana indray ity no tsy taitra. Mitombo foana ny taonako ry Elodie a! Mbola maniry hanan-janaka hafa aho alohan'ny fahanterako. Esy! Tsy mahamaika hoa zany. Hum. Ary aleo rahariva miresaka tsara fa mbola maika aho izao. Dia mba omeo vola any aminao any aloha izaho fa tsisy ampiasaina intsony aty amiko aty. Dry. Fa efa lany sady angaha ilay voa nomeko anao tamin'ny omaly? Ka nividianako zavatra aza ny iziko. Mila mihetsiketsika ange ny vadinao fa tsy hoe hidororororo eto ry Bezy e! Hum. Diso mirobaroba loatra ianao ry Elodie ka! Hum. Ty. Dia mba tsitsio ny vola ampiasaina e! Hein? Ty fotsiny ve? Ampio raviny roa ohatran'ity ka! Ka tsisy intsony aza tiako. Hum, ka dia haka amin'ilay vola tahiry ao aho izany an! Fa adala ve ianao e? Dia tsy mba hanana tahiry izany tsika fa tapitra laniana mirendrarendra daholo e! Hum, ok ary e! Aleo fa handeha aho izany dia rahariva indray. Bisous! Hum. Hum, eo ianao sy ny fanirianao hanan-janaka ry Beza. Fa raha i Elodie kosa aloha Mbola tsy azonao amin'izany mihitsy. Fiainana mbola milay be ity ve dia andeha ho taperina sahady? Aiza ary izany toerana misy an'i Sarah izany? Sa ato amin'ity toeram-pisotroana eto ampita eto ity? Hum. Aleo rangahy jerena ato an. Mino aho fa ato izany toerana lazainy izany. Ndry, dia aiza ary izany no ahitako an'ikala kely iny? Ary tena feno olona be ato izany an! Antsoina nefa tsy azo antso akory. Hum, aleo atao message. Oay! Fa tsy miora ve io miondrikondrika eo io? Andraso e! Tena i Miora ity marina! Fa nanomboka oviana koa no nisotro toaka izy? Miora! Miora! Fa ahoana akia? Ahaa! Ka Elodie marina. Fa ahoana ry Miora a? Mba manala azy kely fotsiny ange ny sipa a! Tiako. Fa nanomboka oviana indray moa ty ndry no misotro toaka e an? Amin'izay dia aty anatina bar feno olona be aty. Tsy misy manahirana ny saiko be akia ry Elodie a! Nisaraka ny ankizy ahy sy ny zanako. Hay misy an'izany e! Efa natakalon'ny sipa hafa. Tratrako teo ambony fandriana mihitsy izy roa. Mafy izany. Loza. Inona akia no ataoko ry Elodie fa mijaly aho. Hay e! Inona ary ity mandrotsaka ranomaso ambony toaka ity e? Fa angaha moa tsy efa nampirafy an-dry foana Njaka hatramin'izay e? Eny e, nampirafy ahy izy fa mbola nafeniny ahy e. Mbola tsy nahavita nisaraka tamiko koa fa ankehitriny kosa tena vitany kay nitondra sipa tany an-tranony a. Ary mbola vitany koa ny nandroaka ohatry ny olona tsisy dikany. Raikako. Toroy hevitra akia fa mijaly aho. Inona ny ataoko? Tena mbola tia an'i Njaka ny ankizy e. O ry Miora a! Andao aloha tsika sy ndry hivoaka dia any ivelany miresaka. Tsy tiako ato. Andraso aloha fa mbola misy nay reto e. Fa angaha ndry tsy mandray e. Eo, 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 kely fotsiny. Aa, avelao eo kia ireo dia ndao hivoaka ka. Tsy misotro toaka aho. Ndao indray e. Vonona hanampy anah ve aloha ndry? Andao aloha hivoaka oa. Tena mbola tsy te hisaraka amin'i Njaka ry Elodie a! Dray. Mampalahelo ahy ity zazavavy ity ka. Dia vitan'i Njaka ve ny nanary azy? Dia izao lasa mivarilavo izao. Dia ho aiza izany kitsika? Ah! Ary mihodinkodina daholo ny zavatra jereko. Ka mamy ny riko. Hum. Ary io mba fafao le ranomaso toaka aloha e. Tena tsy ranomaso toaka keo a. Tena izy io, tena izy. Ranomaso vokatry ny nataon'i Njaka malalako. Hum. Ndao mihitsy akia aloha ndry aterina mody dia tonga any amin-dry aho rahampitso vao maraina. Mahita vahaolana tsara raha mety amin-dry ilay izy. Mety foana akia raha vao hampiverina anay sy Njaka a. Tiako hoa izy. Hum. Za koa ange efa miteny an-dry foana hoe maninona hoa raha soloina bandy hafa any Njaka e. Eto ange ny bandy maniry tahaka ny anana e! Traitraitraitraitray tsy mila, tsy mila, tsy mila Njaka, Njaka ihany ny ilaiko fa tsy mila, tsy mila, tsy mila. Ohatran'ireny olona voam-panafody amin'ny Njaka ireny koa ity izy. Mampalahelo ahy ndry ka. Raha za aloha no teo amin'ny toerany dia efa iny aho no niaraka tamin'ny bandy hafa fa tsy hihafy eo izany e. Ah, iny misy bajaja fa aleo hanakanako ndry. Zay fa nijanona. Handalo any an-trano ndry e. Andao fa aterina mihitsy ndry e. Dia rahampitso aho miverina miresaka. Ndao ary e! Aterina any Akofika izay sofera a! Miora a! Midira akia a! Eh, manahoana akia ndry a? Ha! Toa mbola mifono anatina bodofotsy foana e! Sa makafoka? Salama akia. Mavesatra be akia ny lohako a! Izao angamba ilay makafoka. Aa, fa nanomboka oviana marina moa ndry izany nanomboka nisotro toaka e? Tena hoe vao iny omaly iny. Tena vao sambany iny. Tsy zakako intsony ilay olana dia naleoko akia niboboka toaka. Izany e! Hum, ka mbola azo tsaboina tsara izany raha mbola tsy matetika. Miankina amin'ilay zavatra ho ambaran-dry amiko. Fa inona aloha ilay izy fa efa maika haheno aho e! Mino aho fa tsy hisy fanindroany intsony iny fisotroan-dry toaka omaly iny a! Voalohany sady farany iny raha manatanteraka ny zavatra ho lazaiko ndry. Fa inona ilay izy? Izao ary e! Adaboy ihany akia Njaka dia manorena fanana vaovao be miaraka amin'olon-kafa a! She! Hay zavatra tsisy dikany ohatr'izany ve ki le tian-dry resahana amiko. Efa hain-dry fa tsy ho vitako ny hanadino an'i Njaka ange e! Aa, efa haiko akia izany fa le tena tiako resahana dia izao a! Misy olona izay any an, afaka mamerina anareo hiaraka ary amin'izay fotoana izay dia ho an-dry irery tsy hitambarana amin'ny afo Njaka. Fa sérieux ve izany e? Oadray! Dia amin'ny fomba ahoana? Njaka anie iny fa mbola tsy zanany e! Hum, tsy mianiany amin-dry aho e! Mila makany tsika dia hitan-dry eo ny vokany. Sady manana anton-dia any aminy koa aho. Fa iza izany olona izany e? Ramatoa Ramelaka iny anarany a! Somary ambanivohitra miala eto Ambalavao no misy azy fa tonga nabajaja tsara any. Sao dia mba olona mpilalao ody ratsy akia izany? Izy aloha dia izay e! Fa tsy ratsy ange izany rehefa mahavita ny zavatra tiantsika hatao e! Hum! Ka hoe izany izy hoe ody ratsy ko! Mampivoaka alina ange akia hono ireny e! Ii tsy maninona izany akia ny an-dRamatoa Ramela a! Tsy afeniko an-dry fa efa naka taina ange za nahazoako an'iny vadiko iny e! Dia jereo ndry fa milamina tsara ny tokantranonay! Tsy mivoaka izany koa aho izao. Ataovy matotra kosa akia! Milalao ody fitia izany re io! Eko. Tsy hitako izay olana amin'izany raha mahavita ny faniriako. Mbola tiako hamafisina aza ilay izy satria efa ho kay efa akaiky ho lany hery angambany. Tena tsy nahapoiziko aloha e! Dia nefa nareo efa milamina tsara izao ve dia mbola hamafisina ahoana koa? Efa azon-dry ambongadiny ange Bezy e! Efa azoko aloha izy e! Fa eo amin'ilay fitantanam-bola no mbola olana eo aminay. Sady efa nanan-janaka tamin'ny vadiny taloha izy dia tiako ho ahy daholo ny vatany miaraka amin'ireo harenany fa tsy hozaraina amin'ireo zanany taloha ireo izany intsony. Ah, azoko tsara ny tian-dry lazaina. Izany hoe mbola manampy ny zanany taloha izy izany dia tsy tian-dry hisy hipitika intsony ny volan'ny vadin-dry e? Azon-dry tsara. Tsy tiako zaraina intsony akia fa samirery aho. Hum! Dia ahoana e? Vonona hiaraka amiko hidina any ambanivohitra ndry? Tsarovy akia fa alaheloko an-dry ny nilazako an'izany tamin-dry a! Moa namako rahateo koa ndry? Hum! Fa tena sûr ve aloha ndry fa tsy maty voakary izany e? Eny hoa! Matokiso ndry a! Eny ary ko! Aleo fa hieritreritra kely aho dia mandefa sms any amin-dry rehefa tapa-kevitra. Fa mbola ho eritreretina ahoana koa akia? Tsy te hanambady hanjaka indray ve ndry e? Te hanambady azy aho akia fa te izy ho alaina amin'ny zavatra hafahafa ity no mbola mampisalasala ahy ka. Hum, dia ndry ihany io ko. Fa tsarovy fa raha mivoaka izao resaka izao dia ataoko mahity ndry ry Miora a! Aoka mba ho tsiambaratelontsika roa samirery. Sarotra ampiana be kito ndry ity ka. Aza manandry e. Ok. Andeha aho fa handefa sms aho rahariva raha vonona fa rahampitso vao maraina manko aho no handeha. Hanararaotra ny tsy maha eo an'i vadiko aho. Fa lasa aiza ny vadin-dry? Lasa niakatra any Antananarivo izy. Fa zay e! Andeha za dia eritrereto tsara. Eny akia. Ah! Ka vonona ihany izany ry ny farany an! Noheveriko fa fohy hanjaka indray mantsy. Rehefa nieritreritra sy nandinika aho dia vonona satria tsy tiako ho lasan'ny hafa akia Njaka a! Mbola te haka toky tsara an-dry anefany. Tena azo antoka ve ilay izy e? Dia tsy ahiana mpivoaka alina? Shh! Moramora aloha sao dia henon'ny sôfera e! Inona ary ity mbola misalasala ity? Arakaraky ny finoan-dry ihany ange no mampandaitra sy tsy hampandaitra an'ilay izy e! Ataovy am-pinoana akia rehefa manao zavatra a! Eny e! Namako ndry dia matoky aho. Fa raha olon-kafa ndry mety tsy nahatonga taty. Nefy ndry efa nisy fotoana niteny hoe ataon-dry daholo raha vao hampilamina anareo sy Njaka. Eny e! Fa tsy tao anatin'ny eritreritro mihitsy kosa aloha ilay resaka hody e! Hum! Fa angaha moa heverin-dry fa moramora izany manana fiainana milamina sy mahafinaritra izany fa tsy maintsy misy ambadika e! Tsy maintsy misy ambadika foana hozy ndry e! Eko! Fa ry ampitan'ny rano ry ilay tanàna ho alehantsika aloha e! Hatreto no tonga ny bajaja farany satria niakatra ny rano. Miala eto izany tsika? Fa tsy lalina io rano io a! Ii, tsy lalina io ka! Hatrety amin'ny lohalika fotsiny io. Fa tsy adinon'ry marina aloha ilay sarin-jaka nasiako nentina a! Ilaina aty manko izany. Ah, nentiko ka. Tsy manana aho fa mbola naka sariny tao amin'ny FB dia nampanasako. Mety e? Aa, mety foana rehefa sariny ka. Hum, ary andao amin'izay tsika hidina hiampita ny rano amin'izay. Ampiakaro ambony ny patalohan-dry aloha sao dia lena a! Ok. Za efa mailo dia short ity nentiko ity. Midina ary ndry dia arahako avy aty afara e! Ty eto aloha eto ity ky ny tranon'ilay vehivavy a! Ty trano bongo kely aloha eto ity ve? Ie! Aza gaga raha mahita zavatra hafahafa aty a! Fa mety hisy inona akia mba hiomanako? Efa nitsena antsika eo am-baravarana io izy e! Vehivavy manodidina ny 50 taona eo. Misikina lambahoany dia manao fehiloha mena. Miravaka karazana ody maro isan-karazany. Salama tompoko. Tsy namaly izy fa za no banjininy ambony ambany. Namako izy dia mba mila fanampiana aminao. Eh, efa fantatro, efa fantatro fa mandrosoa e! Edrey, ny kapa a, mba ajanony kely eto am-baravarana ilay kapa. Izany hono kia, ajanony eto ny kapa. Ay. Eh, dia mipetrapetraha nareo e! Misaotra tompoko. Efitrano somary tery. Misy tandrok'omby mihantona ery amin'ny rindrin-trano atsinanana. Dia etsy anjoro firarazana kosa misy karazana tapa-kazo maro isan-karazany. Raha tsy diso aho dia efa teto amiko ianao ramatoa kely ô! Ie, efa teto aminao tokoa aho. Herintaona mahery angamba iny e! Dia ny antom-pahatongavanay io, mila fanampiana aminao indray hoa izahay roa vavy e! Ee, efa fantatro hoa e! Ee, fa tantarao ahy e! Inona ny azoko anampiana anareo roa vavy? Izany hono kia, alefaso aloha ny an-dry dia avy eo ny anà indray. Izay voatantaranay izay tompoko ny olana misy eo aminay ka ilainay fanampiana avy aminao. Azoko tsara ka, eh tena azoko tsara. Zany hoe tena mbola tianao zany le hoe njaka io rakalakely nefa namilafila anao? Ieny tompoko. Ee, aza manahy e, aza manahy fa ny masina no hanova ny sainy. Tena mbola tiako izy tompoko nefa nisarahany tampoka aho, dia raha mba vitanao mba avereno amiko re izy e. Tsy misy zavatra zay tsy ho vitan'ny masina fa minoa fotsiny ihany e! Ee, aleo fa ampijerentsika azy aloha hoe inona no tokony atao. Dia zao, apetraho etsy ny vola iray tsy mivaky. Ty tompoko. Dia mipetraha etsy hoe enao? Ee, eto, eto ankavanako eto e. Eto? Ee, eo indrindra. Izay. Dia misy sarin'ilay hoe Njaka ve any aminareo? Ie, misy ity ka. Noraisiny ilay sary dia napetrany eo ambony sahafa miaraka amin'ilay fitaratra kely. Masina, masina, masina! Miantso anao izahay satria tonga eto i. Eh, iza moa ilay anaranao teo ry kalakely? Miora tompoko. Tonga eto Miora fa mila fanampiana avy aminareo. Maniry ny mbola hifamerina amin'ity tovolahy amin'ny sary ity izy. Hifankatia sy hanorina fiainana miaraka aminy. Tsy iza moa fa i Njaka ny anarany. Ka raha sitrakareo re dia lazao anay e, lazao anay inona no tokony atao. Avadibadiny ambony ambany io karazana ody ambony zava. Sady tsy miala ao anaty fitaratra ny masondroa. Jereo fa ohatran'ny hoe miteniteny foana izany izy fa teny amin'ny teny tsy fantatra. Eh, misaotra anao ry Masina fa mazava tsara eh, misaotra anao. Ka zao an, reto zany ry kalakely ny odinao an, ty a apetrao ambany ondanao a rehefa matory amin'ny alina, eh, zay iny, de ty kosa atao a afangaro anatina rano androana isaky ny mandro, de araraka ao zany ty. Eny tompoko. Ty manaraka ty indray a ataonao ao am-paosy. Any amin'izay alehanao rehetra any dia ataonao ao am-paosy mandrakariva. Ee, tokony hiravahana ity fa mety tsy tianao dia tsy manina fa ataovy anaty paosy foana e. Manana ny fadiny kosa anefa ireo a! Dia izao, ny kisoa, ny tongolo a, ary ny voanjobory. Fadio dia fadio mihitsy ny mikasika azy ireny manomboka izao a, fa tsy hanana ny hasiny intsony ny hodinao. Raha vao tanteraka soamatsara ny voalazako rehetra teo dia ho azonao ambongadiny ilay tovolahy irinao. Mazava aminao tsara ve e? Mazava ka. Fa tsy misy zavatra ataoko amin'i Njaka akory izany dia miverina amiko izy e? Aa! Tsy misy. Fa ny ataonao fotsiny an, rehefa tafaverina soamatsara aminao izy dia tandremo dia tandremo sao dia hoe fantany fa nalainao tamin'ny alalan'ny herin'ny ody izy, izay no tandremana. Rahampitso alina ihany dia ho tonga hidodododo hitady anao izy. Ahay e! Ekany. Dia misaotra tompoko. Dia ohatrinona izany ny saran'ireto? Hay, andraso ange e! Andraso kalongany. A 27 700 ariary ny saran'izy ireny. Tsy maninona ve raha omena 10 500 ianao fa tsy misy madinika? Alefaso e! Ee, misaotra. Dia ahoana amin'izay moa ny anao ry Elodie moa? Ie, araka ilay efa nambarako anao teo aho e. Ee. Dia tiako raha hoe hiandany amiko foana ny vadiko, ary raha sitrakao dia hanaiky an'izay teny lazaiko. Izany hoe halemy eo anatrehako izy izany e! Azoko soamatsara ny tianao ambara e! Ee, tsy misy zavatra tsy hain'ny masina izany ange e! Ee, mandrosoa indray etsy ianao e! Teto amin'ilay toeran'i Miora teto e! Hay! Ary misy mandondona izany varavarana izany marina? Fa iza? Andaso jereko. Njaka malala ô! Za ihany! Ah, fa, fa, fa iza izany? Miora malalanao ihany re e! I Miora hoe? Eny oa! Ohatry, fa aiza izay Miora aty ivelany aty izany? Tsisy akory fa mangingina be anie aza aty ivelany aty e! Sa nanao fangalam-pery amiko? Miora! Miora! F'aiza ndry izany e! Miora! Hay kay! Fa, fa iza no nanosika ahy teo? I Miora ve sa iza? Miora ve le teo sa izy e? Miora! Fa nankaiza ndry? Miora! Ah! Hay ve nofy le izy teo e? Noheveriko fa tena zava-nisy. Nofiko fa tonga nandotoana varavarana tao ny Miora dia rehefa nijereko anefa dia tsy hitako tao akory. Mba inona koa ary ny dikan'iny nofy iny sa mbola te hahita azy ve aho? Tsy haiko izay nahazo ahy fa Nanomboka tamin'ny takariva teo dia lasa nahatsiaro azy tampoka izany aho. Ohatran'ny te hahita an'iny sipa iny izany aho. Malahelo azy aho. Fa ny firy aloha izao e? Ah, mbola ny folo alina kay. Maninona moa raha alehako any an-tranony any izy izao? Sady tsy dia lavitra akory raha miala eto Ambohitsoa. Aleo rangahy hampiditra akanjo mafana dia mijery azy ihany fa ohatran'ny tsy tantiko mihitsy ny tsy hahita azy e! Ekeko fa efa nahavita nanary azy aho nefa mbola tsapako izao fa Miredareda aminao indray ny fitiavako ry Miora. Tsy maintsy tonga mijery anao aho ry Miora a! Oay! Misy mandondona izany marina. Njay angamba fa tonga izy. Njaka malala. Oay! Midobodoboka be ny foko hijery azy. Andraso hoe tsirihako eto. Ah! Tena izy io! Njaka malalako! Tena mba mahay zavatra kosa ilay ramatoa iny ah! Tsy mandainga fa tonga dia nitoditody nitady ahy taty Njaka. Ary aleo sokafana ny varavarana fa efa ela no sasa-miandry anao aho malala ah! Aleo mody fanina ihany aloha fa tsy tonga dia atao mibaribary be ilay fihetsika. Ah, Njaka. Miora. Te hahita anao aho dia tsy maintsy naka aty aminao. Afaka mampandroso ahy ve ianao? Fa ahoana ry Njaka a? Mandrosoa ary aloha ianao e! Dia mipetrapetraha. Misaotra. Azafady raha tonga manelingelina amin'izao alina efa hisasaka izao fa tena tsy tantiko intsony akia a! Malahelo aho. Dia mifona aho tamin'ny vitako rehetra. Mbola tia anao aho ry Miora a! Fa zavatra marina daholo ve izany zavatra lazainao izany? Dia ataonao aiza izany iny sipanao iny raha hiverina hiaraka amiko ianao? Adaboko ny aminay fa hiverina aminao aho ka. Mino aho fa mbola tsy niova ny fitiavanao ahy. Tsy haiko intsony ry Njaka a. Mbola tia anah ve ianao? Izany moa e. Nanantona ahy izy dia tonga dia nanoroka ny molotro. Tsy nandà moa aho fa nankafy. Misaotra Miora a. Andeha ho havaozintsika ny fitiavantsika. Dia ahoana izany? Hatraiza ny halalin'ny fitiavanao ahy? Sao manko tonga indray ny ampitso dia sarahanao aho satria mahita sipa hafa ianao. Ah, kosa e! Tsy hisaraka aminao intsony anie ry Miora e! Izany e? Tiako ianao. Tiako, tena tiako. Tsy hisaraka aminao intsony aho. Eny ary e. Ho hitantsika eo izany. Hatory aty amiko ianao sa? Ee. Hatory aty aho satria efa hisasaka kosa ity ny alina ko. Ataoko ahoana moa mbola fodiana amin'izao ora izao kosa? Tsy maninona. Dia hiaraka hatory izany tsika? Raha sitrakao. Sitrako ka. Avia aza e! Njaka. Ohatry ny hoe mbola tsy mino aho hoe ianao marina io. Toa, toa jerenao be aho. Ha, fa misy inona? Toa mbola tsy mino aho hoe ianao eo akaikiko eo. Saingy lasa adala ange ary Njaka tamin'ny lasanao fa tsy te intsony ianao e! Tena za aky ity a! Ifonako ireny ditrako taloha ireny. Mamela anah ndry? Eny, tsy maninona. Ah, Miora. Bisous ary e. Ary aleo afangaro ato anaty vary ny le zavatra nomen'i Ramela. Dia mbola tsy eo le rangahy iny. Zay. Zay vao mifangaro tsara. Ary aleo antsoina amin'izay izy. Efa vonona ny sakafo ô! Avia amin'izay Beza a! Ho avy ô! Efa aty aho. Eto ny sezanao. Fa inona izany laoka nataonao ato izany? Saosisy amin'ilay tena tianao mihitsy io. Humm! Tena tiako tokoa. Fa nga tsy natao saosisy henakisoa izy ity fa toa ohatran'ny hen'omby? Humm, efa elaela marina isika tsy mba niloaka henakisoa intsony a! Humm ka, za tsy mihinana an'ireny intsony fa biby maloto ange hono ireny raha araka ny toriteny henoko tamin'ny radio e! Tss, aza dia mampime re fa biby maloto notaiza koa! Sa nahazo fampianaran-diso tany indray ity ianao? Izany ko! Humm, tsy ampidiriko amin'ny tokantranoko intsony ireny ry Beza a! Humm. Dia ianao koa tsy ilaiko mihinana an'ireny raha mbola te hiara-pandriana amiko. Afaka tsy mihinana anie ianao fa za afaka mihinana foana e! Humm, dia raha mbola mihinana ianao dia za zany tsy hanaiky anao mihitsy. Izay ataonao fa ianao anie no mahandro ato isan'andro e! Eny ary e! Fa zao ry Beza a! Humm. Misy zavatra saiko horesahako anao. Inona izany? Misy moto milay be izay hoa an tiako mba hoe vidianao anah mba ho ampiasaiko e. Moto atao inona amin'ity tenanao vehivavy e? Scooter ange izany ry be izy e. Fa le mba efa tsara sady le milay be ireny. Fa aiza no misy an'izany? Andraso ange fa ato amin'ny FB ako ato le izy e. Jereo. Ty zao ny sariny de ty eto ambany eto ty ny vidiny. Ohatray. Hay ve zavatra lafo be ohatran'izao e! Fa tsy maninona fa vidinao ho anao izany io raha tianao e. Oay e! Merci beaucoup chérie a! Hay izany tsy hanaiky eo moa ianao e! Faly be ianao a! Ieko! Faly aho fa vidinao ho anah ilay moto. Hum! Sady voky sahady aho izany. Tapero aloha ny sakafo fa inona ary ity e! Aiza ety amin'ny lapan'ny tanàna ary Elodie izany? Ah, ery Apitrice kay. Aleo fa alehako eny. Elodie, manao ahoana ndry? Salama tsara be kia. Efa ao tsara ndry? Ah, ary metimety mihitsy ange ndry izany e! Sady lasa nihetsiketsika be. Namboarina hatramin'ny endrika. Aiza koa e! Hitako. Mba nomen'i Njaka vola kely akia dia mba niditra salon de beauté a! Izany a! Fa ndry kosa aloha no tena mety a! Efa miaraka amin'ny moto milay be e! Ty ve akia tsy ireny karazany lafo be ireny? Izy aloha dia lafo be fa tsy nahoako e! Tsy maintsy nangatahako tamin'ny ramosehako. Efa azoko ange izao ny fon'ny rehetra ry Miora e! Izany an! Eny oa! Ary andao akia hipetraka ery amin'ny seza vato ery tsika dia eny miresaka tsara. Andao ary e! Fa ilay moto an-dry ve dia ho ajanona eo? Ie, ie, iza akia ny hangalatra azy eo a! Mbola mihidy tsara ny lohany io ka tsy azo atao n'inon'inona. Hay moa! Za nga ki mahalala ze momba ny moto akory a! Ka asaivo mividy koa ki Njaka a! Tsy efa niravina tsara nenareo? Hum! Tsika roa no mipetraka dia mba tsy misy olona manelingelina dia afaka miresaka tsara amin'izay. Hum! Fa aleo aloha hilamina dia misesy e! Fisoratana aloha no angatahako aminy fa mbola tsy moto. Azon-dry angamba ny tiako ambara? Azoko tsara. Tsy moramora izany hisoratra izany. Mila vola maro vao vita. Ie, izay aloha ki dia marina. Hum, tantarao amiko tsara amin'izay hoe ki ny momba anareo. Efa nandaitra ilay zavatra? Ie, tena diso nandaitra indray aza ange ki e! Tsy mety izany. Potipotika amiko njaka izao. Izany e! Aleo ange tantaraiko an-dry tsara e! Andray, taitra marina. Fa inona koa ilay nanaitra ahy teo? Ohatry ny hoe naheno feon'olona niantso ny anarako izany aho teo. Ô ry Miora a! Miora a! Avia amin'izay ry ty a! Fa iza izany e? Ohatry ny feo hafahafa izany an! Fa iza ary izany? Miora a! Miandry aho fa tonga ny ora sy ny fotoana tsy maintsy handehanantsika. Fa iza ary izany? Andriakako ô! Fa tsy mpamosavy ve izany e? Miora a! Andraso hoe henoiko tsara manoloana ny varavarana. Za ihany akia a! Elodie! Ah, Elodie! Heno a! Fa inona no ataony aty amiko amin'ny andro alina be ohatr'izao? Aleo sokafako haingana ny varavarana. Oay! Fa nankaiza tampoka? Fa toa tsy hita tampoka indray. Elodie a! Elodie! Fa aiza ndry izany e? Efa aty an-trano ary ity a! Efa ato aho fa midira. Fa izato moa izany ry izany? Dia maninona koa no manao feo hafahafa be ohatran'izany? Maninona re vonoina tampoka ihany koa ny jiro e? Areto akia ny jiro a! Miora a! Misy resaka tsy maintsy lazako an-dry fa aza mbola rehatra aloha io jiro io. Tena aza rehatra mihitsy aloha. Ah! Manao an'izao aho sao dia misy maheno ankoatra antsika roa. Fa misy inona akia ry Elodie a? Lazao fa mihaino an-dry aho. Mitady antsika amin'izao alina izao akia Ramatoa Ramela a! Fa misy inona hono akia? Misy fivoriana ilana antsika maika hono any amin'ny toby Zanakalina. Maninona tsara hoe? Izany e! Miomàna ndry fa tsy maintsy manaiky tsika. Raha mbola tian-dry handaitra ny ody izay nalaina tany aminy dia tao. Amin'ny fomba ahoana akia no andehanana any amin'izao andro alina be izao a? Ty, hita ndray ty e! Sotroy ity zavatra amin'ny tavoahangy kely ity. Dia ambozony ihany koa ity zavatra ity. Ty raiso. Haingana akia! Tonga dia misotro kely dia ravao ilay vakana. Eny ary ko. Vita? Hein, dia areo ary hatramin'izay ny jiro. Ao! Ah, Elodie, fa hay ve ndry ka miboridana e? Oay, dia mangirangirana ihany koa ny vatan-dry rehetra. Fa inona ireo? An? Chut! Moramora aloha sao dia misy maheno e! Mihosotra menaka ary ity an! Mihosotra menaka? Eny oa! Ary miomàna amin'izay fa handeha tsika e! Eo esoriko moramora ny akanjon-dry. Zay! Dia ity ny menaka. Mila manao azao tsika raha mbola tiana handaitra ny ody tany amin-dRamatoa Ramela e! Fa inona no dikan'izao ry Elodie a? Aa, hazavao amiko tsara ka! Mba hampisy hery ny ody izay nalaintsika tany dia tsy maintsy manao an'izao tsika ry kala a! Mila mihaona amin-dRamatoa Ramela amin'izao alina izao. Andeha vocal a! Chut! Moramora aloha a! Andraso ange ho safoiko ny masonry e! Zay! Tesoka avy amin'izay ny masonry! Oay e! Toa mahafinaritra be ry ty le miboridana. Efa miteny an-dry aho an! Azoko azoko tsara ny aiko. Dia amboary amin'izay le feo sao dia misy mahafantatra ry ty a! Andao amin'izay ry ty a! Efa ela loatra! Tompontsika ry ty a! Efa reo tonga reo daholo koa ny namantsika. Miboridana daholo ry ty izany an! Ohatrantsika ihany. Ohatrantsika daholo reo e! Fa efa mpankatỳ izany ty io raha azoko tsara matoa mahita an'ity. Ohatray. Sa tamin'ny fomba ahoana? Eny ry ty a! Efa intelo izay izaho tonga nivory teny amin'ny tendrombohitr'i Zanakalina. Iny fa efa handray fitenenana ny ramatoa Ramela lehibe antsika ary saika tarintsika sy kely raha ny izy kely a! Miarahaba antsika rehetra indray ary tonga soa eto amin'ny fivorian'ny Zanakalina e! Ee, nahatonga namana vaovao tsika amin'ity anio ity dia ee, tsy iza izany fa i Mirana dia dia i Farasoa dia i Miora i Zety e! Ee, raisina mitehaka be ry zareo e! Eh, ka izao, iangaviana izany nareo reo an, mba handroso ety aloha ety e! Izany hono ty a! Mandehana eny aloha eny fa ilaina eny re e! Mandehana fa tsy maninona izany! Eh, ka mba omeo tehaka mirefodrefotra kosa ry zareo e! Eh, tonga soa ny rafitra ny zanak'alina! Eh, ka ny tiako ambara aminareo rehetra dia izao, eh, ny fitsipika mila arahana ato amin'ny groupe izany tsy maintsy tandremana mihitsy ny ahy. Eh, voalohany, tsy maintsy mandeha mivory isam-bolana manao ny tatitra ny zava-bita nandritra ny iray volana. Eh, ny faharoa indray an, dia izao, mijanona ho tsiambaratelo avokoa ny zava-misy ato amin'ny groupe-n'ny Zanak'alina. Dia ny tena farany indrindra dia ny fanajana ny lehibe mpitarika izay tsy iza fa ny tenako aho izay miresaka aminareo izao. Dia izao, manaja ny mpikambana namana ihany koa, dia ny fandikana an'izany rehetra rehetra izany dia miteraka sazy ho anao izay mandika an'izany. Tsika rehetra tonga eto izao no antsoina hoe zanak'alina e! Eh, zanak'alina tsika satria ny alina dia sakaiza tsy fotsika fa hampitombo hery ananantsika hatrany. Dia ny sendra izay andrasana aminareo efa-bavy ety aloha ireo a! Dia izao, tsy maintsy mahavita mitety tanàna fito a! Alohan'ny amin'ny 3 ora maraina. Ao ve? Nahavita tanàna firy ry ty tsika izay? Efa anakenina ary ty izay vita. Zany hoe mbola misy iray zany sisa. Zany ty ohatran'ny mba mazoto be raha mbola misy enina fanampiny aza. Zany an! Hay ve tsara be ohatran'izao ilay voankazo le neveriko fa zavatra ratsy be ary ty e! Rehefa tena tafiditra ao anatiny ry ty dia milay be ohatran'izao ilay izy an! Tsisy fiainana mahafinaritra manao ohatran'izao izany e! Andraso aloha fa misy olona tamy izany. Miafena tsara aloha ary henoko hatraty mihitsy ny fofony na dia mbola lavitra ary. Tsy maintsy mandalo eto izy. Mizotra tsara aloha ndry e! Tsy mpampaninona ve izany e? Inta mihitsy ity an! Io fa malemy tsy mihetsika intsony neny ity! Sao valiako tenany io! Hay lehilahy mandeha irery hamonjy tsena vao maraina angamba izy izany fa nilanja voatabia! Ambany tena raha tsy te ho voasaka lela a! Ambany hoa! Zay! Alefa! Ary mafy e! Mafy! Ary kala mihoana fa tsy taingina ve ndry e! Eo mikara soavaly soavaly! Lasa! Tsy taingina ve ndry ry kala mihoana? Eo mikara e! Eo alefa! Tsara indray ry ty zao a! Oadray! Tonga dia nitolefika ry ty vao niakaro a! Oadray ka matavy loatra ny tenako! Ary tsy afaka intsony ity fa avelao eo dia andao tsika andeha sao dia tara be eto! Efa manomboka mivoaka ihany koa izany olona izany. Andao haingana! Fa tsy maintsy mandalo tanàna fito moa! Manina anefa ry ty raha tonga dia miverina mody a! Tsy mety ry ty izany a! Tsy maintsy mandalo tanàna fito mba hampanakery ny hodi-tazomintsika! Ka andao haingana ary e! Fa angaha efa maraina sahady izao e? Toa efa may ny varavarana teo. Ohatray. Fa hay efa tsy eto anilako intsony i Lodie e. Fa nankaiza amin'ity andro vao mangiran-dratsy ity? Mbola amin'ny efatra izao. Fa nankaiza? Sa lasa any amin'ny WC e? Hay, mety izay angamba ka. Ary tena resin-tory be aho tamin'ny alina. Vao nidaboka dia resy tory avy hatrany ka tsy taitra intsony raha tsy efa tamin'ny efatra. I Elodie, fa ahoana koa ity mandry vao mangiran-dratsy ity? Efa in'efatra izay ianao no nandro maraina ohatran'izao na tamin'ny andro mangatsiaka be aza. Hum, ka ohatran'ny tsy azoazoko loatra re ny aiko dia aleoko mandro a! Izany ve? Hum. Ary sao dia mba efa mitoe-jaza ary ianao fa afirinao amiko fotsiny e? Tsapako toa be torimaso be mantsy ianao na atoandro aza. Hum, ka mbola tsisy an'izany ny kiboko fa aza miteniteny foana ka. Ka ohatran'ny niova lasa be torimaso ianao ko. Jereo anie fa mbola hiverina hatory indray ianao nefa avy nisasa e! Dia maninona moa? Misy olana angaha? Dia mba ok izay fa te hatory aho ka. Bonne nuit indray ary ianao raha mbola hiverina hatory e! Za angamba hitsangana avy hatrany fa tsy hahita torimaso intsony. Vesatra be izany atoako izany marina. Misy madodosa varavara izany. Fa iza koa ary izany? Miora! Miora ô! Ah! Njaka izany. Fa tena zava-nisy marina ve iny tamin'ny alina iny sa nofy fotsiny e? Ohatry ny tsy mety mino ny saiko hoe tena zava-nisy. Dia sanatria ka lasa mpivoakala ve aho? Ohatry ny tsy tompon'ny tenako akory aho. Fa mbola tsy nifoha ihany angaha ndry? Njaka, fa misy inona? Aa, tsisy n'inon'inona fa tonga hijery an-dry fotsiny aho. Dia ianao izao no tokony hanontaniako hoe fa misy inona? Tsisy fiarahabana akory moa ko. Salama aloha ianao e. Salama. Fa za maninona? Omeo lalana aloha handroso fa toa bahana anao anie ny varavarana e. Eo midira ary e. Mipetrapetraha. Miora, fa misy olana angaha no toa bongo maso be ohatran'ireny olona nitomany ireny ianao? Bongo maso? Ee. Andraso hoe jereko amin'ny fitaratra izany e. Oay, eny tokoa, bongo sy mena be ny masoko. Tena zava-nisy izany iny zavatra alina iny. Tafiditra isan'ireo zanak'ala aho. Miora, tantarao anah moa raha misy olana e. Aa ka, tsisy olana izany hoa fa aza manahy elah. Dia inona fotsiny ary izany? Ohatran'ireny olona avy nitomany izany ne ny paozinao e! Aa ka! Tsy haiko izay antony nahatonga an'izao fa tsisy olana ka! Tena marina? Eny hoa! Nefa misy zavatra mampanahy ahy. Ny amin'ny inona? Ny amintsika. Fa manina ny amintsika? Humm! Ok ihany ka! Rehefa mahatsapa tena fa tsy misy olana ianao dia ataoko ampy ahy. Eny ary. Fa za io tena mbola te hiverina hatory a! Mbola hiverina hatory? Ha! Efa mivalo maraina anie izao e! Ka tsy haiko re ry Njaka fa mbola te hatory be fotsiny aho. Matoria ary fa andrasako eto ianao e! Tsy maninona? Eny hoa! Tsy mampaninona ahy ny miandry anao. Fa nisy inona marina aza fa tsy fomban'i Miora mihitsy ny ohatran'izao. Inona ny olany? Jereo fa vao nidaboka natory izy dia resy tory avy hatrany. Ora, fa nisy inona akia? Toa hoe mitady hamaika be ndry? Tsy ho lava resaka angamba akia fa lazao ahy ny tena marina a! Zava-nisy marina ve le omaly alina ireny sa nofy ratsy fotsiny? Tsy azoko le tian-dry hatongavana fa ahoana e? Ka ireny zavatra alina ireny akia a! Dia inona amin'izany le tsy mazava amin-dry tamin'ireny fa ho hazavaiko ary? Fa tsy nofy ratsy fotsiny ve hoa ireny fa tena zava-nisy? Dia isan'ireo mpandrafitra ny zanak'ala izany tsika sy ndry e? Dia sanatria ve akia ka lasa mpamosavy ny vocal ah? Io mba lazao ahy akia ny marina fa mikorontana be ny saiko ah. Efa mazava amin-dry fa zanak'alina tsika. Taizan-dRamatoa Ramela dia mbola inona indray? Sady tsy firesaka amin'ny andro atoandro izany fa mahavoasazy. Mpamosavy ny vocal izany ry io? Chut, moramora! Tsy za rery fa ndry koa ao anatin'izany. Maninona tsara? Izany ko. Fa ahoana akia? Namitaka ahy izany ndry? Tsy namitaka ndry izany aho ka! Tsy efa tanteraka avokoa izao ny fanirian-dry e! Tsy ela intsony dia atao fisoratana nareo sy Njaka. Eny e! Fa efa nanome toky ahy ndry fa tsy mampivocal le ody nalaintsika. Ka na za aza ange ki tsy mba nieritreritra an'izany fa hay raha te ho mafy orina sy hanan-kery foana hono ireny dia mila miditra mpikambana ao anatin'ny zanak'alina tsika e! Ka tsy mety amiko akia izany a! Tsy taranaka mpamosavy aho. Hum! Ho averiko daholo ireny ody nalaintsika ireny raha izany dia mbola tsy lasa lavitra ity raharaha ity ka! Eh! Dia tara loatra ndry fa efa tsy afaka ao tsony. Non, tsy mety amiko a! Ka Tsy mety. noaverin-dry azy ireny dia tsy afaka tsony ndry e! Tsy vanona ndry. Mba namana ihany nefa dia namana mpamadika. Moramora kely ity vava ry Miora a! Tsy notereny ndry fa sitrapon-dry no nanaraka ahy. Esy! Veloma ndry e! Tsy namandry intsony aho manomboka androany tsy raharahako. Ry Miora a! Miora a! Ha! Voahainga ny tena tao e! Voahaingana ho atao! Eh eh! Aleo fa ampiasako ny heriko izy ry ty fa tsy maintsy mivoaka tao ah! Zay mihitsy! Eh! Jereo tsara fa tsy maintsy mivoaka iny e! Iny! Iny ary ny ain'ity fa tamy! Iny! Eh! Fa inona moa izany zavatra natao teny izany ry Miora? Eh! Mandika fitsipika kala likity izany ah! Tsy maintsy mihatra amin'ity ny sazy! Mifona sefo a! Mifona fa tsy hanao intsony e! Mamelà re ny heloka e! Eh! Mandohalika! Haingana! Eh! Alefaso mandohalika sady mifona! Mifona fa tsy hanao intsony ary manomboka izao dia vonona ny hanaraka ny fitsipika mifehy ny groupe-tsika! Eh! Izay mihitsy! Tsy maintsy mandalo aminao nefa sazy a! Ka zao! Mila fofonain'olona telo latsakao aho amin'ity alina ity! Zaza mena vava indray a! Dia vehivavy tera-bao ny faharoa, ary ny farany kosa dia tanora mbola eritreriny. Mila vitanao alohan'ny fiposahan'ny masoandro ireo rahampitso. Fomba ahoana re ny hahavitako an'izany a? Ee, ampiasao ny herinao fa zanak'alina ange ianao e! Sao dia adinonao aza izany? Ataovy akia fa fahafirin'ny mission efa nataoko izany a! Fa inona avy izany no efa vitan-dry? Aa tsy voatanisa intsony izany ry kala a! Rehefa mahazo fofonain'olona anie tena dia misondrotra ho azy ny fahefana ao anaty tena e! Mba omeo fotoana lavalava ary aho fa Tena tsy ho vitako amin'ity alina ity ny mission nasainareo nataoko e! Eh! Telo andro izany no fe-potoana omena an'ity e! Eh! Dia lasa, lasa mandeha any amin'izay sao dia tara! Hehehehe! Marina marina voatafody fa tsy maintsy mbola namita asa. Oay, efa am 11 alina kay izao. Miora mba nantsoina fa efa tsy tratra antso intsony. Angamba efa resy tory angamba izy izay ko. Tena tokony natory tany aminy aho fa raha ao aminay efa mihidy be ny vavahady nefa tsisy olona azo antsoina. Dia ahoana izany no ataoko ity? Aiza ny hivantana? Sa ah, aleo rangahy mihoatra tamboho ah. Ary ohatran'ny miorina tampoka anie izany hodi-dohako izany e! A! Dia, dia sanatria misy inona? Ohatran'ny hoe misy zavatra mandindona ahy izany. Fa ahoana e? Mitady halemy hatramin'ny lohaliko marina. Oay! Tapaka koa ny jiro dia tsy ahita-mitsinjo. Telefaonina anefa loa-paty. Sady tsy mahazaka jiro intsony. Eh! Io ty a! Eh! Nahazo soavaly iray tsika sy ty! Eh! Io! Io! Sendra mpamsa marina. Tena tsy afa-miala intsony. Ambany tena e! Ambany hoa! Eo aloha sefo no mitaingina voalohany. Ah, mifona re. Ah, mifona. Ah, avelao aho. Adala tena ty andeha hody aleo eh. Ok. Izany ka eh, tsy afa-miala aminy intsony tena. Lasa, haingana. Lasa. Marary aho. Marary aho. Moramora ihany na izany aza fa efa manaiky anie aho. Aza mivily aty ambadika aty ny lalana fa misy hazavana ery aloha ety. Haingana! Tady hanohitra eh! Taperina eto eh! Sakao ny lelany Rasefo a! Ary mitady hanohatra tokoa ty! Tena aleo marina tao amin'ny fomba fanaovana azy fa sady efa ela tsy nankasitrahina tovolahy eritreriny takatoy e! Fona, fona re! Fona! Tsisy ny fona! Oka fa tsy hanohatra intsony aho! Aza vonoina aho! Ah, ary ohatran'ny olona fantatra anie izany Rasefo e! Mandray fantatro tena ahoana koa ty olona ity? Eny hoa, olona fantatro soamatsara. Ary avelao aloha izy dia lazaiko anao ny momba azy rehetra rehefa avy eo e! Eh eh, ka sao dia mandainga! Ohatra, efa hoe fantatro aho izy Rasefo a! Eh, avelako izany izy! Eh, misaory tena an'io namako io fa raha tsy izay dia efa maty teo! Ah, misaotra tompoko. Eh, fa iza izany iny olona iny ry ty a? Iny Jaky iny Rasefo a! Iny le tovolahy miaraka amin'i Kala Miora! Hay ve e! Eh, sahaza azy kosa aloha le nataontsika sy tia azy teo iny! Kay! Ah! Ah! Marary be izany lohaliko izany marina! Tena tsy nahabandy an'ilay iny Ranjaka a! Fa, fa mba iza ary ireny? Toa milaza hoe mahafantatra ahy hono. Mety olona tsy lavitra ahy ange izany ireny e! Fa ahoana ry Njaka a? Sao dia mamo aza ianao dia nianjera fa tsisy an'izany mpamosavy izany akory? Aa, tena mpamosavy hoa ny taingina io. Raha za hamonjy fodiana hamaly alina iny dia tena vehivavy anakiroa be izao. Izany ve? Dia tsy hitanao ve ny endriny? Tena tsy hitako fa ao anaty haizina moko. Tapaka rahateo ny jiro. Fa raha ny resaky ry zareo dia mahafantatra ahy ilay vehivavy anakiray ka nahatonga azy ireo namela ahy. Sao dia mba Elodie sy Ramela ary izany? Dia vitanareo ve? Fa hono ary Njaka? Aa, ahoana akia? Azonao an-tsaina ve hoe ohatry ny ahoana tsara ilay olona? Efa hoe tao anatin'ny haizina ho ako. Fa mety hoe mbola tovovavy ny anankiray dia efa ramatoa lehibe ilay namany. Azoko antoka fa Ramela sy Elodie izany. Saingy amin'ny finoan-dry zareo izany ny olon-tiako fa rehefa fantatr'i Elodie kosa Njaka dia izay foana avelany. Fa hono hoa akia? Fantatrao angaha ilay olona? Sa inona ilay mampandrevo? Tsisy ka! Fa mba gaga amin'ny zavatra nanjo anao fotsiny aho. Humm. Efa tsisy ahiana intsony akia fa aza manahy. Ny zavatra tsy azoko izao dia hoe maninona no mena be ohatran'izao foana ny masonao sa tsy ampy torimaso? Sa marary? Angaha hita be hoe mena be ny masoko? Ee. Inona ny antony? Humm, tena tsy haiko ny antony mahatonga an'izany mba marina e. Hay moa? Hum. Maka aina aloha ianao ary fa tsapako reraka be anie ianao izany e. Aleo fa haka aina eto aza raha sitrakao e. Tsy maninona e. Fa mba iza marina ary ilay mpamosavy soavaly ahy tamin'ny alina iny? Tsy mety azoko an-tsaina mihitsy hoe iza. Ohatra e, fa toa resy tory sahady koa ary Miora. Mba haingana kosa ka. Ary manofy miteny sahady koa anie izy izany e! Ha? Inona hono izany lazainy? Fa naninona tena moa ny vadiko no saika nivono-tena? Ha? Tsy hitambarako amin'ny teny izy dia efa milaza aho izay an! Ianao mihitsy ramatoa ity no saika hamono azy ah! Ekeko hoe zanak'alina miaraka aminareo aho fa tsy handeferako kosa raha misy mahazo ny vadiko an! Tsy fantatry tena angaha fa noho iny nahatonga ho lasa naman-tena hivoaka alina ohatran'izao? Tsy hanenenako loatra anefa izany satria efa azoko izy. Efa samirery, tsy hitambarako amin'ny hafa intsony. Maninona tsara hoe ry Miora a? Fa zavatra marina daholo ve izany lazainao izany e? Mpamosavy mivoaka alina koa izany ity ndry? A! Mifohaza tao! Miora! Miora! Fa misy inona? Lazao ahy, iza ilay namanao lazainao fa zanak'alina miaraka aminao? Hay moa ka mpamosavy mpivoaka alina mihitsy ndry io! Fa dia naninona loatra e? Fa iza koa niteny anao an'izany? Ny vavanao mihitsy niteny an'izany teo ka. Nofy ve? Ie, fa nofy tena izy. Iza hoa le namanao? Tsy mahafantatra an'izany aho fa nofy ririnina angamba izany e. Hum, tsy nofy ririnina mihitsy izany ry Miora fa zava-nisy a. Matoa misy ifandraisany amin'izao mahazo ahy izao dia tena zava-misy marina. He! Hitako moa ny lasa potipotika taminao tamin'ny fomba mahagaga izany aho. Kay nanaovan-tena ody fitia aho izany! Sipa tsy vanona! Tsy mila anao intsony aho. Lasa ianao mivoaka any fa tsy te hahita anao na dia ny salova-tavanao intsony aho. Zaka! Lasa mivoaka! Andray! Mifona fa tsy fidiny ahy nge izany e! Mamelà ny heloko. Fitiavako anao daholo ny anton'izany. Mba tantarao ary hoe iza ilay mpamosavy soavaly ahalina? Dia lazao ahy koa hoe inona tsara ilay tena zanak'alina? Aleo ary fa ho tantaraiko anao hatramin'ny voalohany e! Ka nahatonga ahy ho isan'ny mpikambana. Dia izay ny antony ry Njaka a! Hay! Tena mifona aminao aho fa tsy nampoiziko hiafara amin'izao mahazo ahy izao izy ity. Menatra anao aho. Tsy hitako izay hataoko. Hay moa ka nisy an'izany rehetra izany e! Dia efa namono olona tokoa izany ianao io? Tsia a! Mbola tsy nahavita nandatsaka ain'olona kosa aho na dia iray aza. Ampio hanjaka aho. Inona no ataoko mba ho afaka eo ambany ziogany aho? Hadalana ny anao ko. Aiza no tsy ahalalanao fa mampivoaka alina anie ny filalaovana ody fitia e! Tsy zazakely intsony ange ianao ry Miory e! Efa nanome toky anie Elodie fa tsy maninona izany hono ilay ody alaina io e! Akanjo vao vita ny ahy. Njaka a! Mba afaka manampy ahy ve ianao? Ny amin'inona io? Handrava ny tobin'ireo zanak'alina. Handrava ny tobinareo ihany anie izany e! Tobina orin-dRamela sy ny namany io, ka tiako ravaina mba hanafaka ahy ao anatin'izao geja izao. Eo moa mba ampio aho Njaka a! Eny e! Dia ahoana ny atao ary? Hanao fivoriambe ny zanak'alina rehetra amin'ny zoma izao dia hararaotina amin'io. Ataontsika ahoana moa ny handresy mpamosavy efa am-polony maro? Manana ny fanotany izy ireo, dia ny voanjobory sy ny tongolo gasy ary ny henakisoa. Dia ho atao ahoana ireo? Ho entina any? Henoko, mazava ho azy. Ok, fa tsy maintsy hiresaka amin'i Beza vadin'i Elodie tsika alohan'izany. Tsy ho tampoka aminy hoe hahalala fa zanak'alina koa anie ity vadiny ity e! Ie. Mety hararaotintsika amin'izao ora tsy maha ao an'i Elodie izao mihitsy. Ndry. Fa, fa aiza izy? Fotoana fandehanany any amin'ny salle de sport izao. Hay mba manao sport ny Dia izay ny antony nahatongavanay aty aminao ry Beza. Sao dia mba diso adiresy ary nareo e! Tsy mpamosavy ny vocal ny vadiko a! Matoky azy aho fa tsy izy mihitsy no andeha vocal misavy izany. Miora anie namany afaka manaporofo an'izany e! Ahoana izany ry Miora? Tena isany izy tompoko. Afaka miaraka aminay ianao hanaporofo an'izany raha hoe tsy mino ny voalazako. Hiaraka aminareo aiza io? Ho any amin'ilay toerana fivorian-dry zareo isam-bolana e! Hum! Toa tsy mampino izany a! Fa tsy mba tsikaritrao ve hoe mifady voanjobory sy tongolo ary henakisoa ny vadinao? Ny antony dia le ody nampiasainy taminao. Efa ela tokoa aloha no nahatsikaritra fa tsy mihinana an'ireo zavatra voalazanareo ireo izay e! Dia sanatria ka mpamosavy tokoa ve ny vadiko? Aa! Andao hiaraka aminay hanaporofo an'izany amin'ny zoma alina. Amin'io fotoana io no ahitantsika ny marina rehetra. Humm, eny ary e! Ho hitako eo izany. Fa ny zoma takariva ianao dia efa tokony mankany aminay raha hiaraka aminay an! Satria raha mbola mijanona ato ianao dia tsy maintsy ho azon'ny fanafodiny dia tsy hahatsiaro izay ambonin'ny tany. Fa za amin'izany nitondra an'i Paoly sy Golaby zandary namako mba hiaro antsika. Tsy fantatra mazava mantsy izay zavatra hitranga any. Tsy olana izany Rabeza a! Fa angata-dalana aloha angamba izay fa sao tonga tampoka eo ilay vadinao ka izay vao tena hahita raharaha be. Eny ary e! Misaotra anareo. Efa nandalana mody tokoa izy izay. Dia vitanao tokoa ve izany ry Lordy? Eh! Efa ao daholo ve zanak'alina rehetra e! Eh! Efa tokony manomboka fivoriana a! Mandeha ihany ny ora, sao dia tsa mazava eto ko! Ka mbola tsy tonga akory ange Miora e! Hatramin'izao ve dia mbola tsy tonga akory e! Eh eh, tena tsy tiako mihitsy izao a! Tombo indray sazy tsy maintsy miandry azy rehefa tonga eto! Ka inona izany ny sazy mendrika azy sefo ô? Eh, ka mila mitondra karadohan'olona fito eto amin'ny toby zanak'alina izy vao vita ny saziny, fa tsy hiandry azy tsika fa hiroso amin'ny fivoriana avy hatrany. Ny androany ity tsika dia manam-bahiny indray e, izany hoe manana mpikambana vaovao e, tsy iza akory izany an, fa Rasoavelo sy Lalao e, mandrosoa ety aloha nareo roa mianaka e, oadray e, fa inona izany, oadray, sa nisy nanota fady nareo? Eh! Mangoritsina daholo ny vatako iray manontolo marina! Tena nisy nanota fady teny isany ah! Fa iza ilay tsy vanona? Nisy nanota fady tokoa angamba fa tena mangoritsina hafahafa be ah! Za dia za no nanota fady. Hitanareo ireto henakisoa sy voanjobory ary tongolo ireto? Ararako eto amin'ny toby zanak'alina. Hitanareo tsara izy teo an! Kiala tsy valala matesa faingana ity! Fa maninn ny tena manao an'izao an! Oh ry Miora a! Fa ahoana akia ndry no manao an'izao a! Fa maninona e? Satria saika novonoinareo Njaka olon-tiako. Tadidinareo ve ny soavalinareo azy tamin'ny alarobia alina teo? Tsy namono azy izany ki izay a! Ajanony ihany ki ireny zavatra ataon-dry ireny a! Hono a! Aza mifampiraharaha amin'ikala tsy vanona io fa vonoy izy e! Aza avela hivoaka velona eto! Fa ho aiza? Tsy hitanareo angaha fa mbola maro be anie ireto amin'ny tanako ireto e! Iny ary tatazo! Oay! Fa toa misy feo ana basy koa izany. Tonga dia rarafo daholo ho faty fampambotry firenena e! Aza amindrana fo mihitsy. Toa toa i i Beza. Fa inona ny ataonao aty ry Beza a? Hay tsy nandeha tany Fianarantsoa akory ianao? Tsy nampoiziko hoe mpamosavy tsy vanona toy izao ianao ry Elodie a! Tifiro fatany daholo ry Golab sy Paoly a! Dia tsy menatra akory miboridana sy mihosotra menaka toy izao. Tena adala sy marary saina a! Mifona re ary Beza a! Aza vonoina re izahay e! Beza malala ô! Mamelà moa ny heloko e! Tsy misy mahalala anao izany eo fa mbay tany e! Oh ry Beza a! Tsy manambady mpamosavy aho fa azafady indrindra a! Fa mbola fadinao nge za ry Beza e! Tsy manambady mpamosavy aho fa kombony ny vava! Andray! Dia vitanao ve ny namelaka ahy? Mpatory lesy ireo sao tafatsoaka a! Oh ry Beza a! Nitsoaka ity ilay vehivavy iray lehibe anie a! Oay! Iny ambadiky ny vato iny! Ainga lisany! Ha! Ary toa notifirin'ny sefo Golabo marina dia io nidaboka amin'ny tany io. Tonga dia natory amin'ny tany avokoa ireo namany vao nahatsikaritra fa voatifitra ny lehibeny. Mifona izay fa aza vonoina e! Aza tifirina amin'ny basy hoa izay! Mifona hoa izay ary aleo izay ho faty ho azy! Oay! Toa lasa adala ity marina sa mody adala fotsiny? Jereo anie ity fihetsiny e! Mifona! Tena lasa adala e! Andray! Lasa adala i Elodie. Ary misy masoandro sahady amin'ny alina. Tazomy fa ho tafatsoaka eo vao hifampitadiavana a! Oay! Fa inona ny tena e? Sao valiako tena a! Fa nankaiza Ramela? Nankaiza Ramela a! Mbola hitety tanàna fito be zao nge tsika a! Dia lasa adala toy izao ve ny niafaranao ry Elodie e? Aiza tsy izy marina? Tsy ho vitako. Tena tsy ho vitako intsony e. Potika tanteraka ny fiainako. Tsy te hahatsony Njaka. Mihatakataka amiko daholo ny olona manodidina ahy raha nahalala fa efa nivoaka alina aho. Ny fahafatesana sisa no mendrika ahy. Hitsambikina eto aho dia ho faty any ambany any. Isa, roa, telo. Njaka, fa ataonao inona ny tanako? Avelao aho faty e! Avotsory aho! Tsia ry Miora a! Mbola mila anao aho. An! Fa ataonao inona koa izay vehivavy sisana zanak'alina ity e? Tsy mendrika anao intsony aho fa avelao aho faty! Na sisan'inona na sisan'inona ry Miora dia tiako foana aho. Ary aza misaoty any izany. Andao hody dia hanorina fiainam-baovao isika. Ah, ka na ireo olona akaiky ahy aza anefa mihatakataka amiko daholo e! Voatendry hiasa any Ambositra aho dia ho entiko manaraka any ianao. Ahoana? Mety aminao? Andao hody fangoron'entana sisa isika dia hanainga. Hitanao? Tsy voatery hampiasa ody fitia intsony ianao amin'ny manaraka vao ho tiaviko fa ny oroka sy ny tambitamby ary ny safosafo dia efa ody fitia ahafahantsika mifankatia be foana foana ka dia ho lambana koa ny hisarahantsika roa. Marina ve izany Njaka? Aza manahy fa tsy ho azon'olona hampiasa an'izany odiody izany intsony aho fa Hanaiky izay lalana hitondran'Andriamanitra ny fiainako. Natolotry ny Radio Don Bosco anao teo. Zanak'alina. Nosoratan'i Aloko Devson. Ireo nanome aina ny tantara. Anjary Liva. Ary Liva. Vanintsoa. Tahiana Nantenaina. Ary io Mihaja Nirina. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Ony Mihaja Nirina no nanatontosa.